Ny Korintianina voalohany toko fahatelo andininy fahaenina ambin'ny folo indray no hojerentsika an'io. Korintianina voalohany toko fahatelo fahaenina ambin'ny folo sy fito ambin'ny folo andininy tsoratra masina haitsika tsara. Tsy fantatrareo va fa tempolin'Andriamanitra ianareo ary ny fanahin'Andriamanitra mitoetra ao anatinareo? Raha misy manimba ny tempolin'Andriamanitra dia mba ho simban'Andriamanitra kosa izy, fa masina ny tempolin'Andriamanitra dia ianareo zany. Amresaka ny fanahy masina sy isika olombelona izay tempolin'Andriamanitra na tempolin'ny fanahy masina ny teny eto izay haitsika tsara. Ary lazaiko hoe haitsika tsara kanefa rehefa tena haitsika ny andininy anankiray dia lasa haitsika tsenjery loatra dia tsy haitsika indray ny tena izy sy ao anatin'ny tontolo manodidina azy. Marina ny filazana fa ny itsika olombelona, itsika tsirairay, itsika mpino moa zany fa tsy ny olombelona rehetra fa ny mpino tsirairay rehefa mino an Jesosy Kristy nandray ny fanahy masina dia lasa tempolin'ny fanahy masina. Ny lazany azy eto dia tempolin'Andriamanitra averiny intelo mihitsy, tempolin'Andriamanitra, tempolin'Andriamanitra ary tempolin'Andriamanitra averiny intelo ohatray izy dia zava-dehibe, zany hoe tena Andriamanitra mihitsy no mitoetra ao anatsika amin'ny alalan'ny fanahiny masina. Eo tsy dia tena misy olana loatra na dia efa misy kely ihany ary ny ilazany hoe tempolin'Andriamanitra eto, fa rehefa miteny izy hoe raha misy manimba ny tempolin'Andriamanitra dia ho simban'Andriamanitra kosa izy, fa masina ny tempolin'Andriamanitra dia ianareo zany. Dia eo amin'izay ilay fampiarana an'izay no tsy mifanaraka amin'ilay tontolo manodidina n'ity Korintianina voalohany toko fahatelo ity. Tsy mifanaraka satria raisin'ny olona zany hoe ny tempolin'Andriamanitra dia ny tenantsika. Zay tsy misy teny hoe tena mihitsy eto na kely aza. Dia raha ohatra ka manimba ny tempolin'Andriamanitra ianao misotro toaka, mifoka sigara dia simban'Andriamanitra ny ianao zany satria manimba ny tempolin'Andriamanitra izay masina. Dia eo no tsy mipetraka ilay izy satria mila jerentsika tsara ny tontolo manodidina ny Korintianina voalohany toko fahatelo ny tapany voalohany amin'ny Korintianina voalohany zany dia ny toko voalohany toko faharoa ary toko fahatelo. Ery amin'ny andininy toko voalohany andininy fahafolo ery izy dia fa miteny sahady an'izao hoe mananatra anareo ary rahalahy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika mba hiray teny ianareo rehetra ka tsy hisy fisarahana eo aminareo fa mba ho tafakambana tsara ka hiray saina sy hevitra. Jereo tsara, misy zavatra miverina intelo eto zany dia ny teny hoe iray teny, iray teny, iray saina, iray hevitra, fa ao anatin'izay dia mifandray amin'izay ihany koa dia hoe tsy hisy fisarahana sy ho tafakambana tsara. Zany hoe anisan'ny antony nanoratana an'ity bokin'ny Korintianina voalohany ity, anisany dia ny fisarahana nisy tao Korinto, ary mamaly an'izay mihitsy no ataon'i Paoly manomboka eo amin'ny toko voalohany, toko faharoa ary toko fahatelo eto. Dia raha jerentsika manomboka amin'ny andininy voalohany ty Korintianina voalohany toko fahatelo ity dia izay indrindra no lazainy hoe izary rahalahy dia tsy nahazo ny teny taminareo tahaka ny amin'izay araka ny fanahy fa tahaka ny amin'izay mbola araka ny nofo dia tahaka izay mbola zaza ihany ao amin'ny Kristy. Ronono no nomeko anareo fa tsy vetikanina satria tsy mbola matanjaka ianareo. Eny tsy mbola matanjaka azy mandrakehitriny fa mbola araka ny nofo ihany anareo raha misy fialonana sy fifandirana eo aminareo. Tsy araka ny nofo va ianareo ka mandeha araka ny fanaon'ny olona, fa raha hoy ny iray izaho an'i Paoly ary ny iray kosa izaho an'i Apolosy, motsy olona ihany va ianareo? Efa niteny an'io izy tany amin'ny toko voalohany. Ny sasany hoy izy milaza hoe izaho an'i Paoly, izaho an'i Apolosy, izaho an'i Kefasy, dia ny hafa miteny hoe izaho an'i Kristy. Dia ndikan'izay zany nisy fisaratsarahana teo amin'ny mpino tany Korinto amin'izay fotoan'izay satria samy mitady olona rahana avy ny rehetrarehetra. Zay manaraka amin'ny Paoly satria Paoly tena mpitoro filazantsara mahay, zay manaraka ny Apolosy satria Apolosy tena mpampianatra mahay, zay manaraka ny Kefasy satria Kefasy le tena mpianatra
teo akaiky ny Jesosy Kristy foana ary rehefa tsy manana zay de zay manaraka ny Kristy satria de lasa misaratsaraka ny mpino zany tao Korinta am'izay fotoana zay dia vokatry zay fisarahana zay satria te hanaraka olona ireto Korintianina reto de zay no itenenan'ny Paoly ery amin'ny 5 ka hatramin'ny 7 amin'ity Korintianina voalohany toko 7 ty toko 7 azafady no izy hoe inona moa Apolosy ary inona moa Paoly mpanompi any angeo izy Paoly mpanompi any ane zahay zay nahatonga anareo mpino de samy araka nomeny tompo azy avy arakaraka fanomezam-pahasoavany azy io izany namboly satria izany tory filazantsara ozy izy Paoly fa i Apolosy kosa nanondraka satria izy nampianatra taty aoriana avy eo fa Andriamanitra no nampitombo de tsisy dikan'izay mamboly sy zay manondraka fa le Andriamanitra mampitombo ny zava-dehibe de tokony any amin'Andriamanitra ianareo no mifantoka fa tsy mitady anaraka olona hoe i Paoly na Apolosy na i Kefasy zay zany no tontolo manodidina ny Korintianina voalohany toko 7 io de zay no ilazany Paoly ery amin'ny 5 sy 7 izy amin'ny toko 7 io antsika hoe iray ny mpamboly sy ny mpanondraka nefa samy andray ny valim-pitiany avy araka ny fisasarana izy ireo fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay lay mpanompon'Andriamanitra zany dia mpiara-miasa amin'Andriamanitra fotsiny ary ny fiangonana dia sahan'Andriamanitra na hoe trano izay arafitr'Andriamanitra ianareo de ny fiombonan'ilay mpino zany ny atao hoe trano arafitr'Andriamanitra io zany lay tranon'Andriamanitra tempolin'Andriamanitra ny tempolo moa tamin'izany lay toerana zay misy an'Andriamanitra de lay mpino ny fiombonan'ny mpino ny fiangonana zany no antsoina hoe tempolin'Andriamanitra tsy lay trano fa lay mpino fiombonan'ny mpino zay lay ambarako eto efa miteny ohatran'io ihany koa izy eo amin'ny Petera voalohany toko 2:5 Petera voalohany toko 2:5 de milaza hoe ianareo koa dia atsangana tahaka ny vato velona ho trano-panahy na ho trano ara-panahy ho fitsolonana masina mba hanolotra fanatitra ara-panahy sitrak'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy lay mpino zany no resahany eto hoe vato velona de lasa rehefa mitambatra de lasa trano-panahy na trano ara-panahy mazava kokoa izy nilazan'ny dikateny-ombolana eto Madagasikara azy de zao ny ambarany diema hoe manatona ny tompo ianareo mba ho tahaka ny vato velona voarafitra ho trano nenan'ny fanahy masina ka hiara manao fisoronana amin'ny alalan'ny Jesosy Kristy zany hoe eo alohany izy de miresaka ny Jesosy Kristy le vato fehizoro de rehefa manantona ny Jesosy Kristy ny olona de lasa vato velona tahaka ny Kristy ihany koa de lasa vato velona de ny mpino tsirairay zany le vato velona fa rehefa mitambatra io mpino io de lasa trano-panahy na trano ara-panahy na trano nenan'ny fanahy masina de zay le tempolin'Andriamanitra zay resahany eto ny fiombonan'ny mpino no tempolin'Andriamanitra ary izay no ilazany hoe raha misy manimba ny tempolin'Andriamanitra de hosimbain'Andriamanitra kosa izy fa masina ny tempolin'Andriamanitra de ianareo zany ny atao hoe manimba ny tempolin'Andriamanitra zany de tsy lay manao zavatra ohatra mihinan-kanina manao zavatra anina ka makarary ny tena satria tsy lay tena le tempolin'Andriamanitra fa lay fiombonan'ny mpino de lay manimba ny tempolin'Andriamanitra de lay manasaratsaraka ny fiangonana re mampisaraka ny fiangonana natao hoe manimba ny tempolin'Andriamanitra ary ny olona mampisaraka ny fiangonana de hosimban'Andriamanitra lay manaraka hoe avy aty aminay zay ny tena zao na ny mpampianatra anay ny tena zao na ny pastera anay ny tena zao na ny mpitarika anay ny tena zao izany ny atao hoe manimba ny tempolin'Andriamanitra ary zany de hosimban'Andriamanitra satria masina ny tempolin'Andriamanitra zava-dehibe ho an'Andriamanitra ny firaisan'ny mpino izay ny tianyty Korintianina voalohany toko 7 ity ho resahana fa ny any amin'ny toko 9 kosa izy rehefa milaza ny tempolin'ny fanahy masina 7:10 de any izy no miteny ahoana raha moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo de tempolin'ny fanahy masina
tanareo eto zany tsy milaza ntsony hoe tempolin'Andriamanitra fa tempolin'ny fanahy masina zay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra koa tsy tompony tenanareo ianareo fa olom-bovidy ianareo ka mankalazan'Andriamanitra amin'ny tenanareo. De ny Korintiana voalohany toko 1 zany no miresaka ny tenantsika hivatantsika hoe ity de tempolin'ny fanahy masina satria mitoetra ao anatintsika ny fanahy masin'Andriamanitra rehefa nandray an' Jesosy Kristy tsika. De rehefa miteny ny tena tsirairay izy zany io tena tsirairay de tempolin'ny fanahy masina no ilazana azy any Korintiana voalohany toko 1 de any izy milaza ny fitsangajangana sy ny zavatra ratsy zay tsy mendrika ataon'ny ity tena tsirairay ity. Fa rehefa miresaka ny tempolin'Andriamanitra kosa izy ary amin'ny toko 7 de ilay tempolin'Andriamanitra de le fiangonana izany ny tempolin'Andriamanitra ilay fiombonan'ny mpino ary ny manimba ny tempolin'Andriamanitra de nizay mampisaratsaraka ny fiombonan'ny mpino zany. Zay no zavatra tian'ny Korintiana voalohany toko 7 andininy 5 sy 7 ho resahana.